Tadiavo ny misy ahy. Nosoratan'i Voahanginirina Francia. Hovelomin'i Ony sy Vanintsoa. Miaraka amin'i Faly sy Rakoto ary Herilanto. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Andro voalohany. Hay ve tonga tato amin-dralay ihany aho e? Fa ny mahagaga ahy dia toa tsy maheno sy tsy mahita aho aho izy e. Ralay a! Ralay! Ary maninona ary ity izy toa malemilemy koa? Ao Ralay a! Ralay hoa! Tena misy zavatra manalokaloka foana mihitsy ato an-trano ato a! Aizako efa nataoko daholo ny fomba fa tsy afaka mihitsy. Ee, hatrany an-tokotany sy eny an-dalana azako. Na i Rabe zara tsy nahafaka an'izany fa ahoana e? Angamba tsy afaka hamonjy tsena ka. Vao manomboka milatsaka ny orana dia velona daholo ireo aretina rehetra. Ny fivalanana, ny tazo mahery. Dimy sahady ireo maty teny Karanana. Tonga aty ngamba izy izany ko. Mba manao ahoana re raha voan'izany e? Tsy ho faty ve? I Vetso. I Vetso no mba mpitondra fanafody aty ko. Ralay a! Ralay, henoko ange izany teninao izany e! O Ralay a! Ity mipetraka eto anoloanao ity ange aho e! Fa maninona no tsy hitanao e? Eh, alokalofan'ny razana angamba ho azy aho fa efa ho faty. Ohatran'ny mahatsapa olona izany aho. Fa maninona ary Ralay no tsy mahita mihitsy e? Nefa izay sy Ezekiela afaka miresaka tsara. Fa aiza ary ary maninona e? Ezekiela asaiko maka aty tsy tonga mihitsy. Efa roa volana izay Ezekiela tsy nianatra fa tsy voaloa ny saram-pianarany. Na ny havako aza dia tsy namonjy ahy raha izay. Jereo ity zanako mba nanantena ho tafita. Eh, indrisy mantsy. Radio Don Bosco. Inona ary no antony? Ary inona no ataoko? Aoka re izay madama. Raha izay ah. Roa volana ange izay tsy nandray karama ianao e. Afaka mitady asa hafa ianao raha te handeha fa tsy mitana anao aho. Ho ampanofaiko le tsena hanefana ny saram-pianaran'i Ezekiela. Hum, tsy hahafoy handao anareo aho Madame Kaloina a. Toy ny havako sy ny zanako ange no nieritreretako anareo hatramin'izay e. Dia misaotra betsaka anao aho Razay a. Tsisy fisaorana re. Tena mandamaka tsy mahetsika koa ralay. Ary izay olona nantsoiko toa tsy nisy nanohana mihitsy e. Dia maty eo io raha tsy misy mamonjy ko. Indrisy mantsy ry dada. Raha mba teo ianao. Tsy toy izao fiainanay e. Dia tena nahafonao ve izay ry dada e? I Ezekiela mahatsapa fa miantso ahy izy. Eny tokoa. Izy ihany anefa no maheno ahy sy mahita ahy ary afaka hamono an-drahalahy ihany koa. Ripaky ny tazo mahery ny olona aty, voa ihany koa rahalahy. Dia vita hatreo ilay fikasan'ilay ho mpanamory fiaramanidina. Eh, dada an'izay eo anilan'ireo vady aman-janany vaovao. Tena nilaozanao izay ry dada. Sambatra zao ry zareo any. Mahafinaritra kokoa angamba ny any ry dada e. Izaho ity voaroba indray koa. Inona izany lazain'lah ry Ezekiela? Nanary anareo hoe e? Voaroba? Inona daholo ity izany a? Ay, zay indray. Fanina Razay a! Razay a! Ezekiela, oay, fa maninona indray re ity e? Andraikiako eo tena hihetsika indray ity. Za nefa ity tsy mahatsangana akory. Madame Kaloina! Madame Kaloina! Avia kely aloha vonjeo fa marary indray Ezekiel e. Fa ahoana indray e? Marary indray hoa. Tsy mety hanofa ilay trano ilay olona e. Ezekiel a! Toa efa nenalefaka ilay fisehoan'ny aretina izany ka tsy toy ny teo aloha ilay mindritsindritra be intsony. Henoy Razay a! Ny délire mbola tsy afaka. Fa toa tsy misy mahita daholo ry zareo ry Ezekiel a! Hum? Tsy fantatro ry Dada a! Dada a! Fa maninona izay ny lozanao e? Tsy mandao anareo aho ry Ezekiel a! Efa nolazaiko an'lah fa tsy mety tafavoaka an'ilay manga misy ny tanin-dralay aho a! Ah, rahalahy iza izany ry Dada? Tsy fantatray anie izany e! Miresaka amin'iza marina ary Ezekiel ity e? Sao dia mba... Sao dia mba maninona Razay a? Tohizo ny teninao e! Sao dia miteniteny foana Madame Kaloina ka mety mitombina ihany angamba le hoe miresaka amin'ny fanahy izy. Ny dadany foana anefa no resahany. Azoko ny tianao ambara Razay. Sao dia hoe maty ve Vetso? Asa. Aa, tsy mino aho. Henoy izay lazainy e. Ezekiela, tadiavo lesy ny misy ahy. Teneno neny. Marary mafy tsy mahateny intsony ralay dia vonjeo izy. Aiza no misy anao e? Dada, tadidio tsara fa ho any izahay e. Andraso, zao an, hmm? miala eo Marovoay, 15 kilometatra miala eo indray Andrakaroka. Dia tadiavo sy anontanio ny misy an-dralay, tsy misy izay tsy mahalala azy, dia hitondray fanafody tazo mahery izy e. Ka tsy misy vola mihitsy ingahy ato ry dada fa inona no ataonay a? Ka tenenina eny hivarotra entana ato an-trano no ataonareo frais e. Misy vola nampirimiko aty, mahavonjy antsika io. Aza miandry ela loatra intsony fa ataovy haingana. Any aho miandry. Izay a. Rahalahy no mahita ny misy ahy fa raha misy fahavoazana izy dia izay no izy. Misy vola azo iavotana aty amiko e. Izay a. Dada, dada, andraso aloha e. Lasa izy marina. Izay fa tony indray Ezekiela. Ezekiela, iza no miresaka aminao? Eh, neny a, henoy tsara fa ho tantaraiko. Ka ahoana ny hevitry neny, inona no amidy? Hmm. Tena sarotra be izany ry Ezekiela. Sarotra ahoana ry neny a? Zavatra mazava be izany. Sa tsy mahatoky ahy ve neny e? Izay no marina ry Ezekiela a. Raha hivaro-pananana aho, naleoko ny nandoavana ny saram-pianaranao sy nanokafako tsena indray. Tsy handany andro amin'izany aho. Izay rainao mpandositra adidy ve? Avelao izy any. Ndray kosa izany valin-tenin'i madama. Ny fiheverako an'izany an, na maty ramose Vetso na nisy naka an-keriny. Neny a! Dia tsy raharahanao intsony izany dada? Tsy miova ny efa voalazako anao aho ry Ezekiela a! Avelako eo aloha nareo ka! Misy miantso aho momba an'ilay tsena hofa. Raha zay a. Ahoana izay? Ianao koa ve tsy mino ahy? Miombon-kevitra amin'iny? Na mino aza ary Ezekiela, tsy afa-manoatra. Tsy misy azoko atao ange e. Tsy maintsy handeha raha zay rahampitso a. Hanao izay fomba rehetra azoko atao. Te hahita an-draiko sy hanavotra azy aho e. Ezekiela a, te hanampy anao aho nefa tsy afaka e. Nefa izao e, Tena tapa-kevitra ve nefa aloha ianao e? Araka ny efa voalazako anao Razay, tapa-kevitra aho. Izao ary e, ty, misy vola 2000 ariary ty a. Sisa ambin-karamako omeko anao hanampianao saran-dalana. Tsy ampy inona akory nefa izao iny. Misaotra anao Razay a. Andeha hanomana ny entana ho entiko ary aho. Ndeha ho any Marovoay aho e! Hanaraka an-tsakany sy an-davany ny tenin'i Dada. Fa ianao ve adala e? Adala ahoana e? Ny toerana tsy hitanao akory? Hein? Dia aiza ny frais amin'izany? Tsy mivoaka eo ianao raha mbola za koa ny reninao. Manana ny safidiko ary neny a! Tiako ny dadako na dia tsy tia azy intsony aza ianao. Dadanay foana iny. Na iza na iza tsy misy hahasakana ahy tsy handeha e! Ezekiel a! Andraso aloha e! Ah, manatara ny diako mbola lavitra ianao ry neny a! Avelao aho velominareo. Ezekiel a! Milelaka ny faladianao aho. Andraso aloha! Sady ho very vady aho ve no ho very zanaka? Ka inona ary ny teninao e? Hiaraka isika. Fa aleo aloha aho hivarotra izay entana azo amidy. Ah, marina ve izany ry Neny? Eny ry Ezekiel a! Ka ataovy faran'izay haingana ary e! Tsy maintsy miala eto anio tsika. Eny e, misaotra anao aloha ry Neny nanaiky e. Ataoko ahoana ny hamelanao irery anako ô? Ndry, latsa-dranomaso aho amin'ny fitiavan'ity zanany an'i Vetso. Ka ahoana Razay? Hanaraka anay ve ianao sa tena mbola marary? Te hanaraka anareo aho madama a. Tsy maninona Razay fa hividianana fanafody ianao a! Dia hividy ho an'ilay rahalahy koa aho. Fa taiza ianao no nahita vola ry Ezekiela? Taty amiko re e. Ah, lasa aloha e. Za koa andeha hivarotra an'ireo entana. Voalamina ve izay entana hoentina ry Ezekiela? Entana inona moa e? Izay babena kely ity fotsiny ny ahy. Ny lalana sy izay mbola miandry any aza tsy mbola fantatra akory. Eh, marina mihitsy izany e. Efa amin'ny efatra ora hariva koa izao. Ary nankaiza ary Madame Kalo iny? Ah, iny kosa izy fa efa tany raha izay a. Tena taraiky be aho. Sarotra be mihitsy ny mivarotra an'ireo entana. Ny olona koa moa tsy misy vola daholo ko. Izany aza mbola miandry ny vola sasany ko. Eh, ka ahoana, vonona ve? Eh, vonona re. Efa nambariko ao daholo ny entana roso jody e. Eh, ka andao ary hidina ny trano dia nainga e. Dia aiza sy aiza izany izao? Ny tenako ange tsy mahita izay atsimo sy avaratra akory e. Mandray bus mankany Ambodivona re tsika e. Dia any indray tsika mandray taxi-brousse mankany Marovoay. Ah, ah, andao sao tara amin'ny embouteillage ka. Amin'ny enina hariva ange ny taxi-brousse no miainga e. Maraina tsika no tonga any. Andao ary e. Haingana ry Joda a. Tsy dia mahazo aina loatra raha izay izany fa miaritra fotsiny. Natory be aho. Toa efa ho tonga hoy ny sofera teo. Izahay ihany miala eto Marovoay fa ny ambiny any Mahajanga daholo. Tsy sarotiny koa ny sofera fa tsy nanana entana be mifono labasy izay. Ah, ah, tonga ary neny a, io Marovoay. Ka andao hidina ary e. Izay e, raiso ary ny sakaosinareo e. Dia aiza izao izany ry Ezekiela ny lalana? Andraso hanontany an-dry rangahy be ry hoe, Ralay moa? Eny ry neny a. Eh, ka ahoana hono? Iny lalana mianatsimo iny hono no mankany. Ralay hono efa ela tsy niakatra nivarotra teto intsony. Nanontany an'i Vetso rainao aho fa tsy misy mahalala izy ko. Fa tsy misy fiara mankany angaha e? Rehefa tsena ihany hono e. Afak'omaly izao tsena fa nisy fiara naka paompy sy entana hono any. Efa handalo eto izao dia izay no Radio andrasana. Don Bosco. Tsara kosa izany ry neniko. Fa tsy tonga any Andrakaroaka. Somary mbola mandeha tongotra kely. Andao aloha hihinana mangahazo au coco etsy e. Izay hono masaka aoko. Madame Kaloina, ohatran'ny miantso anao nge le ingahy be ry e. Ee, manome signal ahy izy fa ty camion ty le ho any. Ka andao ary e. Dia rezo ny dia. Raha ny filazan'ilay sofera anie tsy lavitra eto ny lalana e. Ary feno manga sy voamadilo maniry aty. Mokina azy izao iny rehetrarehetra iny. Hmm. Andraso aloha hitsipina kely aho aloha ka. Ka ahoana ry Ezekiela? Hitanao ve Vetso? Hatreto aloha. Eny e. Midobodoboka be izany foko izany, tena matahotra ary Inona koa ary ny atahoranao e? Ah, tsy fantatro raha izay e. Ka tokony ho efa ho tazantsika ilay trano raha ny toromarika azontsika. Ka tsy iry ambany iry ary ve e? Tsy misy trano tokana afa-tsy io eto izao. Io mihitsy ka. Tena tsy misy mamoha a. Tena tsy misy olona ato. Ody ô! Ody e! Aiza e olona ô? Ah, andraso aloha e! Fa ahoana moa ilay izy ry Ezekiela a? Marary tsy mahatsangana anie ilay olona e! Ah, tonga dia vao avy hatrany ny trano. Zay. Ka andao ary hiditra e! Eny Radio Don Bosco. Io tsy mahetsika io tokoa ilay rangahy ry reto a! Tena reraka be tsy mahateny izy izany. Ha! Mbola mitempo ny fony. Tonga soa ry Ezekiela a! Omeo azy haingana ny fanafody e! Eh, Dada a! Aiza ianao? Eh, io ve ilay rahalahy? Ah, eny ry Ezekiela a! Vonjeo haingana izy. Eh, eto Dada ary Neny sy Razay a! Aiza no misy anao ramose a? Aa, ho atorony anareo rehefa mahazo aina izy e! Henonao ve ny valiny Razay? Aa, tsisy zavatra reko mihitsy ka. Ah, ka vonjeo aloha rahalahy e! Ty amiko ity ilay fanafody. Ao, kakao ny vavany ry neny ampidirana azy any am-bavany any a! Ao. Ka omeo ary hanaovako azy e! Zay. Ee, hariva sahady ny andro. Inona izao no azo hohanina ato ka? Dia ho savaina izany ny tranon'ny rahalaiko? Ka inona ny hitanao tao ry Ezekiela a? Ah, ka inona moa fa fotsim-bary ihany dia akoso-bitro no atao ambadika ato. Ee, Dia miala tsiny aminao aho Ralay fa voatery hamono akoho anao ray ato an! Ah, ao ary andretako ny afo kitay e! Ary mahagaga ahy ry Ezekiela fa tsy maninona intsony ianao teo na dia ni-delire aza. Sa le hoe vetsy teo ve? Eny ho'a. Ah, za koa ny aza mba gaga mihitsy ko. Areheto ny afonao fa ho vonoiko ny akoho. Herinandro izao izay no tonga teto. Lany ny vary sy ny akoho an-drahalahy. Ka ahoana ny atao fa ny tsena ange lavitra be e? Tsy aleo ve anontaniana amin'izay izy e? Efa maty eny ange izy ao e! Ka manahoana ianao rahalahy? Efa tsaratsara e! Nareo ny dokotera nalefan'ny faritra Radio Don Bosco. Andrakaroka? Aa, vady aman-janako vetsy izay ka. Nitadidinao izy? Za no koloina, za no kaloina. Dia Ezekiela sy Joda zanakay, dia i Razay. I Vetso e! Fantatro tsara izy ka, fa aiza Vetso? Roa taona izy no nanjavona dia ianao no mahita ny misy azy? Aha, tsy hitako ny misy azy ka. Ela be koa anie izay no tsy nihaona e. Ah, tantarao an-drahalahy ny zavatra hitanao ry Ezekiela. Ah, mahita ny dadanay ary eto izy izao e. Eh, toy izao no nahatongavanay teto. Dia aiza hono izy izao? Eh, dada, lazao anay re ny misy anao e. Ah, asaivo entin-drahalahy any Antsahamanga nareo e, zay. Eto any Antsahamanga hono izay Andriamatoa Ralay a. Antsahamanga? Eny oa. Tsy mbola afaka mandeha anie aho e. Misy bisikileta ao hitondranareo anah. Nefa ve mazaka anah se? Tsy ho maninona re fa hifandimbiasanay mianaka re e. Eh, dia tsy maninona koa fa ho babeko amin'ny lambo Jody e. Ary aza mijerijery ny tongotro ianao rehefa efa sitrana io a. Eh, dia misaotra betsaka anareo mianakavy aloha fa nahamonjy ahy nareo e. Saika vita koa ny tamiko ko. Ary reto akoho sy vary laninay ringana tato? Eh, azo soloina foana re izany e. Ary andao aloha tsika andeha ary. Dia aiza ho aiza eto hono izy? Taniko izy ity mantsy e. Somary lavitry ny tanàna no tsy dia itiavako azy loatra. Eh, tsy misy tanàna na trano ange eto izany e. Eny hoa, dia aiza hono e? Ezekiel a, andao fa atsy aho e. Ah, lasa Ezekiel, andao arahana. Tantano fotsiny aho madama fa aza entina amin'iny bisikileta intsony ah. Dada, inona no joronao ao io e? Hein? Dia aiza? Ao ambany ao lesy e. Savao dia ahelezo ny tany haingana. Ah, ah? Ka tsy sempotra ao ve ianao? Ah, Andriamanitro, fa maninona ao i Ezekiel e? Nisy... Nisy... Nisy inona rahalahy ah? Ah? Nisy faty hitako nahiliky ny alika tao ary noheveriko fa faty nalevindevon'ny olona fotsiny. Maninona ah? Andao hoe hanantona anaingana. Fa ahoana ry Ezekiela? Inona no tia ataonao? Ah, ampio aloha hanala ny tany e. Ay. Zay. Andriamanitro, izany fofona. I Dada. I Dada ve? Radio Don Bosco. To, to potika be. Ry lanitro. Ah, eny ry zanako, za tokoa io. Maty novonoin'ny jiolahy nanaraka ahy e. Hatrany an-tsena no efa nitsika ahy izy ireo ary hitan-dralay mihitsy e. Andray marina. Maty dada. Tsia. Maty novonoin'ny jiolahy. Tsia. Andray dada. Tsia. Vetso ve? Eny ry madama, reny ny akanjo nanaovany fony niala tany. Lanitro. Andray ry Vetso, indrisy mantsy. Tsy nampoiziko ianao iny. Hay ve nalevon'ny kamoana teto ianao e? Izay vao mazava amiko daholo ny rehetra. Aoka izay ry Ezekiela. Aoka izay ah. Maty ve dada? Miala tsiny aho tsy nino anao. Aoka izay. Ah, esory iny bodiko iny ry Ezekiela. Dia alaivo ao fa misy zavatra ao anatiny ao, haingana. Esory ny kirarony fa misy zavatra ao anatiny ao. Andray re ry lanitro. Inona ireny anaty solefanina ireny? Ary nisy daholo tao anaty kirarony anankiroa. Vola. Ireny no nanarahan'ireo tsy mahatahotody anay. Hitako tsara ilay novonoiny fa za tsy nanam-po hoe hivetso. Za aza nitarika sarety niaraka tamin'ilay kamonako. Dia izay lesy ry Ezekiela a. Tohizo ny fianaran'lah. Asaivo sokafan'i Neny ny tsena. Dia aleveno any an-tanindrazako aho. Veloma mandrakizay nareo e. Oay, fa inona izany mikasika ahy izany? Eny hoa. Vetso Radio a. Don Bosco. Miala tsiny re. Inona no azoko atao e? Dada ve izany mikasika ny tarehako izany ry Ezekiela? Manoroka anao izy ry Neny a. Lasa izy. Ah? Inona no hafany fa ho tanterahako? Zao no hafany. Vita. Vita soamatsara ny fikarakarana ny taratasy ialan-drazana eto. Ho avy rahampitso vao maraina ireo fianakavianay. Dia mba mangataka hanaraka anareo aho hoa mba hanatitra ny taolam-balon'ny vetso any amin'ny misy azy e. Dia vonona handray anareo foana amin'ny fotoana rehetra hahatongavanareo aty e. Raha mbola velon'aina koa moa izany e. Miomàna ianao e, tsy misy olana izany. Tadiavo ny misy ahy. Nosoratan'i Voanginirina Francia. Novelomin'i Yony sy Vanintsoa. Niaraka tamin'i Faly sy Rakoto ary Herilanto. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa.